mampitombona ao aminareo hatrany ny fahasoavana avy amin'Andriamanitra iray Jesosy Kristy Tompo ry havana. Amenina hivavaka isika dia misaotra anao indray izay ry Tompo fa menao herinandro vaovao izay inona koa fa hanomezanao anay fiainam-baovao mandrakariva satria Andriamanitra velona ianao ao amin'i Jesosy Kristy ary mamelona anay. Tompo, petraka manontolo am-pelantananao ny fiainanay indrindra moa izao fotoana izay mba hifampizarana ny teninao izao. Amin'ny anaran'i Jesoa, amen. Araka izany ry havana ity ampiandohan'ny herinandro dia teny fampanantenana nataon'Andriamanitra tamin'ny vahoaka ao amin'ny Deutéronomie no zaraina amintsika. Ny Deutéronomie izany dia atao hoe lahateny faharoa nataon'i Mosesy alohan'ny idiran'ny vahoakan'Andriamanitra ny tany Kanana, dia ampatsiahiviny indray ny lalàna, ny fomba samihafa atao amin'ny fanompoana an'Andriamanitra mba ahazoana tokoa fiadanana satria taranaka vaovao ilay hiditra ao amin'ny tany Kanana. 7 taona no nivezivezena tany anefitra dia dikan'izay efa nisy taranaka tsy nahita an'ilay fanomezana ny didy folo ao amin'ny Exodosy 20 dia eto amin'ny Deutéronomie 15 dia ampatsiahiviny izany. Eto amin'ity 21 ity dia ambara ny tompo indray ary ny teny fampanantenana omeny ny vahoaka mialohan'ny hiditra ny tany Kanana manao hoe tsy hisy olona hajanona eo anoloanareo fa ataon'i Jehovah Andriamanitrareo ho azony tahotra sy horohoro anareo ny tany rehetra izay hodiavinareo arak'izay nolazainy taminareo. Amen. Deutéronomie 21:1-20 misy an'izany andinin-tsoratra masina izany. Eto dia misongadin'Andriamanitra. Andriamanitra ilay tsy mety resy. Andriamanitra ilay manana ny heriny sy ny fahefany rehetra. Dia Andriamanitra mampanantena fa ny tanjona izay napetrany dia tsy maintsy ho tratra. Dia ny fahatongavan'ny vahoakan'Andriamanitra fidirana eo amin'ny tany Kanana. Nampanantenana azy rehefa hiala tany Egipta arak'izany. Ry havako, ny fepetrangatahan'Andriamanitra nefa dia izao ny fankatoavana ny teniny, ny fiainana ny teniny, ny fanaovana izay sitrapon'Andriamanitra amin'ny fiainana isan'andro. Ary dia rehefa izay ny tanteraka dia izy mihitsy no manao hoe ataon'i Jehovah Andriamanitrareo ho azony tahotra sy horohoro anareo ny tany rehetra izay hodiavinareo arak'izay nolazainy taminareo. Tena Andriamanitra no miasa ao anatin'izany. Andriamanitra averina iny hoe fankatoavana. Zava-dehibe ry havana amin'ny fankatoavantsika ny tenin'Andriamanitra fa izany no lakile amin'ny fandresena eto. Ny fandresena dia fan'ny Tompo ary efa hiditra ny tany Kanana hoy izay eto fa ny fandresena koa izany ataony amintsika rehefa mankatoa azy. Izay ny tena zava-dehibe, manaraka ny didiny, manaraka ny fitsipiny, miaina araka ny tenin'Andriamanitra izany. Koa ho antsika amin'izao herinandro vaovao izao dia andoha havaozintsika ny fanolorantsika ny fiaina ho an'i Jesosy ary ao anatin'izany no hiainantsika ny fankatoavana ny tenin'Andriamanitra mba hahatonga azy hiasa ka tsisy atahorana, tsisy hampiahiahy ny amin'izao fiainana izao ary izay tanjon'Andriamanitra ho anao koa dia mba ho tanterahan'ny soamantsara ny averiko ry havana ilay tenin'Andriamanitra teo izay hoentintsika indray miaina ny herinandro ity amin'ny anaran'i Jesosy. Tsisy olona hajanona eo anoloanareo fa ataon'i Jehovah Andriamanitrareo ho azony tahotra sy horohoro anareo ny tany rehetra izay hodiavinareo arak'izay nolazainy taminareo. Amen. Mivavaka isika. Tompo, omeo anay ary ny fo mino, indrindra ny fo mankatoa ny teninao mba hiainanay ka handresenay miaraka aminao koa amin'izao fiainana izao. Angatahanay amin'ny anaran'i Jesosy izany. Amen. Ho aminareo ny fiadanan'i Jesosy ry havako. Amen.